Karoka tsara amin'ny valo ora alina eto amintsika, fotoana fandraisana ny vahiny. Tazantsika eto indray izao i Cyril. Miarahaba anao tonga soa indray. Ka raha za ve vahiny za nga tsy mba soa zavatra mba sotsotsoina anao Mbola tsy omendry zalahy tao ambadika nga ianao? Tsy ohatran'ny iny efa tsy miady ny honte-nay amin'iny. Tsy haiko mihitsy. Za tsy ampy ny setroka lasa an-drivotra ko. Dia miarahaba anareo rehetra izay mijery e. Tonga eto indray izahay tompon-draharaha zany e. Inona izao ny andro a? Alefaso ny vaky ny lohateny. Ao anatin'ny masolavitra mivadika. Tsara kokoa ny paoziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Hidy. Inona ny vaovao zay ela ela zay. Ary ary za teny ihany e. Nanaraka ny onjan'ny fiainana ihany ary aho ary dia nizotra nitsorin-drivotra. Fa le izy koa anie hitanao inona moa malaza amizao zany androany e fanaterana dossier fanaterana dossier hono e zany hitondra an'izao firenena izao. Za zao koa nge rangah mba nososan-dreniko menaka e. Hirotsaka koa Za zany? zany ka za mandinika eo zany tena hoe hoe misy ny olona sasany de tsangan'olona fotsiny ka maninona moa ka. Za zany tena mandeha am'zay tany alehako rehetra, nandeha tany atsinanana tany, nandeha tao Vavatenina, nandeha tany Ambatonazaka tany, tena tonga de matimaty amiko daholo ny olona, faly sady mahafantatra, ary izy tonga de miteny ny tsiambaratelony amiko mihitsy. Dia rehefa toroako izy dia ataony. Tena betsaka le mpankafy. Dia maninona anefa za koa zany mba mirotsaka fa rehefa avy eo an! Dia aleoko ianao dia ianao zany le le za zany le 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 amle fahendreko zany moa mitondra dia ianao nefa no tena mahay ny teknika dia anakiroa tsika zany filoham-pirenena miaraka. Fa ianao ihany le fidiana anefa. Dia za le fidiana, inona moa no maha hevi-javona an'izany hozy ianao? Mety Raha ohatra ange misy olona anankiray mitondra misy conseiller conseiller eran'ny sprinter mihitsy no tovenez zany, tonga dia le izy rehetra eny le mitondra e! Fa antsika hoa tsy. Ny antsika lolohavina an-tampon'ny loha foana ny sobika feno taim-bozaka nefa goaka dia rehefa avy eo dia hoe maninona izany tarehiko izany no miova ohatran'ny tranon-drotsopeta misy lavakom-bazaka? Anadalana ihany no betsaka. Eny efa zany moa resako izany e! Fa jerena ihany ny vaovao angaha ty hoe miakatra ny lasatsy. Miakatra ny Io moa hopitaly. miakatra zany dia ohatran'ny hoe mpitarika sary eto tanana moa inona moa no mbo ampiakarina eo a! Fa le zavatra taterina eo ambony iny no milafo iny dia zay koa mba soma manaraka an'io zany e! Misondrotra ny taxibe zany dia misondrotra ny vidin-javatra, tonga dia mba asondrotray koa ny anay fa ny anay misondrotra angaha misy mimenomenona aiza ny mpampiasa sarety tanana hidina an-dalambe fa misondrotra ny karaman'i Ra-Cyril tsy mety zany. Fa rehefa ny farany teneniko anao amin'ity fisondrotana ny lasantsy sy ity menimenina be izay mahavariana ity an, hisy fiaran'olona tsara tarehy an, tsy nividy lasantsy izy, za mahita anao misy fiara be ohatran'ny omby mitsena zao ery atsinanana ery, izy tena mandany tena Mandany ohatran'ny iray damozana isaky ny isaky ny indray mandeha za tsy ela izy fa io teneniko anao rehefa kelikely misy fiara hoe io izy a! Fa ny lasantsy tokony vidiana 30 anankaramany bandy anankiefatra mila an'ireo bandy io aho za miteny anao eny ambany tanàna eny misy bandy vonona mihitsy raha hoe tena omenao 30 izy anatin'ny iray andro dia misy anao hoe atoseho tobiliko io Na ho aiza na ho aiza, ianao izany ao anatiny. Rehefa tsambotsambo tonga dia manosika. Tsy hoe miala eny Ambohitapenakely izany tonga dia ho aiza? Ho eny Analakely, tonga dia manosika. Tsy mampiasa lasantsy intsony. Vitan'ilay roa izany, ary hisy an'izany rehefa kelikely satria Zay le fiarako, mila tengenana de mila mandeha ko rehefa tsisy izany le solika andalana ny inona moa atosika, 30 zany tena ampy am bandy mantanjaka tsara taloha atosika izy alena fa olana kely raha hananika ny lapa na ho eny andohalo eny e vao ohatrany sarotra be mila mampiasa omby na ohatran'izany f'io mbola hita eo de nandrotsaka le antontan-taratasy moa zany le tetsy ananona tetsy tena Le taratasy arotsaka atonta zany e! Zay zay ny fandehan'ny le halaza amzao hoe antonta taratasy alaina le taratasy tonta tonga de atontona eo zany. Fa tandremo fa raha vao tsy ampy hevina koa ianao dia hoe tsy lany. Tonga dia tsy lany. Zany resaka dia dia za zao za tena marina. Za aza zao teraka tsy fantatro ny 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 andro nahaterahana za zany tsy tafa mihitsy de avy eo mbola misy 50 tapitrisa tena zay nefa ny fahenjeko oh ry Madagasikara soa ry tanindrazana malala vonona omeko anao f'za tsy misalasala fa raha za mba fidinareo ry vahoaka malagasy a eh ekena f'za tsy mahay taratasy fa ny fitiavako manontolo ampandrosoako anao a fa de asakasakao fa izaho olom-baovao Zay, zay fandehany. Dia io moa jerenao fa teo koa hitako teo hoe nanao gym ihany zany ny ankizy. Ny anay moa zany zay Tany zany teo Mahajanga amin'ny iny. teo amin'ny CEP latsaka herinandro teo zay no nijanona raha marina fa mbô mamakimaky boky tany bibliothèque reny dia mba hita eo. Dia nanao gym le ankizy ka zao ny ahy mba fangatahako amin'izy le hazakazaka arivo metatra zany satria le ankizy zany efa tsy ampy révision a! Tsy ampy an'le fianarana telo volana tokona fotsiny sy ohatran'izany. Dia le arivo metatra io zany satria misy zanaka anabaviko zay hanala zao dia mangataka zao mba ataovy 300 metatra io zany satria tsy ampy revision-ko, tsy hain'le ankizy le iray arivo metatra. Zany hoe le 800 metatra zany lasa Ie, firy? dia rehefa manao ohatra hoe manao misy baolina atao koa le izy dia ny baolina zany aleo tonga dia dia mahafaty de goal ny atao dia tonga dia zay le izy. Fa le izy koa mantsy anie zany hitanao teo fa hoe manao gym dia Tonga eo daholo le marasila be le le marasila e! Miambina Hoe an'ilay miambina mpianatra. an'le izy eo. Fa zao koa fandehana io raha araka ny eritreritra Rasily, rehefa kelikely zany an, de tonga de ho terena hanao an'le gym zany le ankizy. Fa le Rasily mihitsy no miaraka voagnaraka pied par Théo, miaraka an'le patsa. Tonga de mandeha mihazakazaka, indroa mihodina sy tapany eo amin'le kianja efa tsy ampy sisiny. Avoanaraka be. Pasitera, dia le asile mihazakazaka satria hisy mpampianatra ny grevy hanakana koa nge reo zany eny ampovoany eny. Dia atao any amin'ny toeran-kafa tsy tenitenenina eny an-tampon-ketsa ny atao ohatra ny gym. Dia le marasile mihazakazaka mihazakazaka manaraka koa. Dia zay. Ary ity zavatra efa nitranga teneniko anao, hanao fanadinana koa zao ankizy zao, hiditra anaty efitra fianarana, apetraka eo izy. Misy racine iray isaka ankizy. Ka le racine antsika vaky be ho atao inona moa zany? Ampiasaina miampina ny ankizy manao fanadinana. Manao fanadinana eo le zaza. Misy tsy hainy le izy. Dia manontany. Manontany an'ireo. Tena tsy afaka avy eo dia ahoana? Iza no omena tsiny amin'izany? Diso le tatitra le nanoro. Tsy hay tsy hay mihitsy a! Zany mety zavatra hitranga zany tena tonga de ze. Dia zao moa volana aogositra zany hitantsika teo zany dia hoe notapahana zany ny hazo otran'izany, le rakoay moa zany teo ny resaka le ry hoe rehefa ohatra ka iza? Ankoay. Rakoay aa ohatra ozy izy hoe mirava ny volana ozy izy dia tsy mety fa zavatra tokony ho ravana zany, aza ohatra ozy mitsinana ny volana zavatra tokony hitombo zany. Raha ny tena marina zany amin'ny hoe ny volana tsinana afaka herinandro eo, eo zany ny didim-poatra no tokony hatao zany eo raha ohatra ka an, raha ny firesaka akoay zany satria vola efa tsinana, tsinana dia zavatra tiana hitombo izy dia tapahana. Dia ahoana zany zay zany dia alohan'ny 11 aogositra zany aloha tsy afaka manapaka hazo fihinam-bolo zany? Aorian'io vao manapaka dia ndray izy mirobona sady be voaniny. Dia amin'io koa atao didim-poatra zany dia tonga dia tsy ravotsa ao alohan'io tonga dia dia manaraka an'ilay tsy hihinana dia tonga dia tsy hihinana ilay izy ohatra aminy zany fa zany eritreritra Cyril zany fa atao ahoana moa fa za io ve moa hoe mitombo sy ahoana fa samy manana ny fanomezam-pahasoavana. Zay no mahatonga ilay hoe hasoavana, mba hitarika ny fahasoavana ohatran'ny hazo fihinam-boa rehetra ihany. Aleo hatreo aloha fa tohizantsika ny manaraka fa tena resahana avy eo tsy ho betsaka, za koa tena tsy Hiresaka mikasika ny fianarana tsy tsika aleha mihitsy. anaty tantaran'olona iray ao anatin'ny portrait. Kiky manaiky aza. Tantarana lehilahy iray, mpianatra, izay jamba, no entin'i Pertine Razafindramanana sy Kasa Mbolamanana aminao ao anatin'ny Portrait ho any anio. Nahiratra izy teo aloha ary amin'izao fotoana tsy mahita intsony. Tsy nataony sakana tsy hivelarana teo amin'ny fiainana anefa izany satria mahay zavatra maro ny lehilahy. Tamin'ny taona 2013 i Connor no nanomboka tsy nahita, raha ny fanazavany. Nanomboka tamin'io daty io no voalazany fa niova ny fijeriny sy ny fiatrehany ny hoaviny. Tena mafy aloha e, tamin'izay aloha aho nitomany mihitsy, za koa moa tamin'izay mbola 13 taona ohatr'izany, tena nalahelo aho tamin'izay dia nitomany moa zany mazava ho azy, fa hoe ny fiainana moa zany na hitomany eo ary aho ko efa io zany ny fiainana mitohy foana, na hitomany tahaky ny ahoana ary aho dia efa zay zany, io aloha zany no tonga eo dia atrehana. Dia mitady vahaolana zany rehefa misy olana, tsy maintsy hoe zany foana moa re, n'inon'inona olana dia ny atao voalohany atao ihany aloha mitomany fa tsy maintsy mitady vahaolana avy eo. Dia vao nanomboka nianatra an'ity hoe atao hoe braille mantsy izy ity, lettre braille, dia nanomboka nanao A, B, C, D sy ohatr'izany, nanomboka nanoratra soratra, tarehimarika, nampiasa an'ity machine ity, vao nanomboka niaina fiainana jamba rehetra mihitsy zany. Dia mafy aloha le izy e, le manova an'le izy fa efa efa atao an-tsaina hoe manomboka izao dia izao ny lalana dia tsy maintsy hoe mizotra amin'izay dia. 19 taona ny lehilahy amin'izao fotoana izao ary mbola mianatra. Efa manana Bac, série A, mention bien i Connor. Tsy nijanona teo anefa fa mikasa ny mbola hanohy fianarana izy ary manam-paniriana ny hanala Bac série C. Antony anaovako an'le izy izany aloha Ndeha ataoko hoe misy hoa fa tsy fantatro hoe iza no jamba manana bac C eto Madagasikara. Ataoko hoe misy hoa fa tsy fantatro, ialako tsiny raha misy any fa tsy haiko hoe iza le izy. De hoe zany hoe mbola tsisy jamba nanao bac C mihitsy zany hoa, de aleo ary hoa mba atao ho fanamby izy ity. De raha tahin'Andriamanitra mba afaka, zay mbola ady be sy tolona aloha hatramin'izao. Mba ho hitan'izay ao aoriana ao zany hoe hay ve mba azo atao ihany le bac C raha ho an'ny jamba fa le izy aloha tsoriko fa tena zay no mba olana zay no olana amle izy hoe sarotra be ho anay le izy ohatra hanao physique de manao sary de any anaty physique misy hoe projection ohatr'izany de any anaty mathématique ohatra hoe miditra anaty géométrie misy transformation usuelle sy ohatr'izany Fa ny anah zao alaiko sary an-tsaina daholo izao rehetra izao dia ohatra hoe mihodina iny zavatra iny dia mihodina ohatr'izao, ohatra hoe misy vato atsipy dia mitsipy ohatr'izao iny dia ohatr'izao ny vitesse-n'iny, équation cartésienne sy ohatr'izany alaiko sary an-tsaina daholo. Raha ho tohizako izany ny fiainako ao anatin'ny sehatra siantifika amin'ilay bac C no ampiasaiko dia tena tsy hahatafita anah ho aiza izay satria sarotra be ilay izy, tsisy fitaovana mihitsy eto Madagasikara. Anisan'ny fialamboly ankafizin'i Connor ny slam. Maniry ny ho lasa lavitra amin'izany ihany koa ny tenany. Ataoko sora-mandry rehefa avy nidina an-dalana ho an'ireo tapaka sy namana sy izay rehetra tsy nialangalana. Nifandimby ny segondra ka nanjary ho lasa taona, tsoriaka ny fotoana, tsy misy hoe nahoana, f'ianareo nefa teo foana. Ireo fiainana nifampizarana, tsy ho voafafa, ireo sangy sy hadalana, tsy ho voasasa, fa nanampy ahy lisany, Tsy voatanisa ny isany, tamin'ny sehatra maro, tamin'ny sehatra mifangaro. Ianareo tsy nankahala na koa nisalasala fa nandray toy ny mpirahalahy mianala ka mitovy tsika fa tsy sahala. Raha hifandao tsika ahoana re ny alahelo? Aleo tsy tohizako intsony fa dia asiako teboka telo. Slam, satria le izy tsy hiraina. Za mantsy za tsisy feo ako hoe hihira hoe hanakatra troisième voix sy ohatr'izany fa le izy tenenina. Io mandeha zany feon-kira, mandeha, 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 mandeha dia. miteny ianao eo amboniny dia tonga dia miteny izany an izay zavatra hoe hitanao. Fitaovana natokana ho an'ny jamba hatrany no ampiasain'i Connor rehefa hanoratra. Marani-tsaina izy raha ny nambaran'ny mpampianatra azy ka tsy manahirana ny fampitana ny fahalalana. Ny devoir an'i Connor izany raisiny amin'ilay braille iny fa rehefa hanao rédaction izy dia amin'ny machine à écrire tsotra ohatran'ilay machine à écrire any amin'ny any amin'ny birao ireny. Dia iny iny ny hitsarana azy. Ah ohatra mampianatra ny rehetra rehetra ihany ka. Mampianatra ny rehetra rehetra ihany fa rehefa manao an'ilay sary iny an, fanaovako azy izany dia eo amin'ny tanany soratako ny sary. Dia azony an-tsaina hoe ohatr'izao izany ilay sary. Eo amin'ny tanany, soratanao amin'ny tanana. Fa ny tena izy izany an, ry zareo ireny dia ry zareo efatra izy izao no teto izany an, dia izay zavatra tenenina aminy dia tadidiny. Manana mémoire fitadidiana tena tena lehibe ry zareo. Anisan'ny mbola olana tsy ahafahan'ireo olona manana olana ara-pahitana eto Madagasikara mivoatra ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa ho azy ireo. Eo ihany koa ny fahasahiranana rehefa hitady asa. Manasa ady ny mikasika izay i Connor, raha araka ny resadresaka nifanaovana taminy androany. Fa ho antsika mpianatra reo, zao ny ahy mba teniko, ho soritako mihitsy androany ny diam-peniko, fa sika rehetra reo no avin'i Gasikara, fa ankehitriny dia efa miharatsy ny tantara. Fantatrao ve? Fa potika ny sotoavina malagasy, ny fihavanana sy ny firaisankina izay efa miharatsy. Fantatrao ve fa tsisy izany atao hoe marina fa ny kolikoly sy ny vola amin'izao no ampiharina? Nefa tsy tara ianao raha izao vao tonga saina ka hitondra ny anjara biriky ho ampiasaina teny ilaina. Tsy asiako takosina mihosina ao anaty farango sosona le teny hoe zay mitambatra vato, zay misaraka fasika. Andao ary hiara-hientana isika rehetra zay voakasika. Ezaka hitambatra, hanova an'i Gasikara ho firenena sambatra, lovain'ny dimby sy fara. Sy mba hanana fiainana, mamiratra toy ny kintana, amin'ny alalan'ny finoana arahan'asa fa tsy miantehatra amin'ny vintana. Tena manaika ary izy koa hitanao vao tsy mahita ny maso zany de hita hoe le zavatra tokony hiasa amin'iny an vadika mampatanjaka azy amin'ny resaka le mitadidy le resaka le mianatra sy ohatr'izany fa tena tena omeko kely izy ny ny ahy tsy lira vao lira zany fa tena hoe ianao ry Akonor a ekena ianao fa jamba fa ianao de tena matsilo ary fantatro fa angamba Enao ry Ngakonoro ro tena maislam raha vao ambavanao ny teny de tena milamina ka courage enao e fa enao tena masina de ny izao tontolo izao a tsy tena tsokana tsy tazana satria ny anao ao antsaina ny sary rehetra enao intelligent bany tsisy fetsa zay letsy ny silamo anlah Rakonoro. Hoy ianao avy hatrany. Cores, la qualité et marque européenne en fourniture de bureau et scolaire. Raha anontany an'i Cyril aza hoe inona no entim-bolo fanaonao rehefa mety? Ny ahy zany aloha za tam mbola kely aloha za moa zay zany maro be de de le mamanay tamzany manapaka azy de tam fotoana mpitolsa moa zay efa manapaka de Alaina amin'ny tanana anankiroa fotsiny ilay izy tonga dia akarina mankeo ambony eto ohatran'izao dia efa tronina amin'ny lastika dia ilay ambony mihoatra iny no tonga dia katsanana be amin'ilay ireto be ireto dia izay fa misy Tsisy tamin'izany anarany izany eto izany. mety mampangalatra akoho, misy ny didisopirina, misy ny ohatran'izany fa taloha izany fa ny anay koa aza misy tonga dia atao bolodolo, atao bolodolo, Inona? bolodolo. An? Inona izany? Tonga dia milahatra dia ilay tonga dia atao kokorazia e. Zay ve moa tsy mahalala hoe bololo dôly e? Milahatra dôly ambany kely satria tsy hain'ilay olona ilay manety dia asorina dôly fotsiny. Kakatsany! Zay no Mozambique. Hay atao borolo daholo. Borolo dôly e. Eny ary. Miompana an'izay mantsy no fanontaniana napetraka ny olona teny amin'ny Hoy Ianao androany hoe fantatr'izy ireo ve inona avy ireo karazana hetim-bola misy eto am. Inona avy ny karazana hetim-bolo fantatrao? Misy ny coupe carré, misy ny coupe boule, misy tsotra fotsiny. Ohatry ny ahoana izao ilay coupe boule izay? Manome coupe ho an'ny vehivavy izy dia manome forme ana boule e! Paingy dia escalier. Paingy ohatran'ny mitsangatsangana. Escalier ohatran'ny totohatra e. Escalier dia tectonique. Tectonique ilay eo fotsiny izy. Dia ilay escalier mizara anankiroa ohatr'izao. Ty ambany indrindra dia ty miavoavo kely. Arakaraky ny sexe ny entim-bolo, humm ny an-dehilahy zao hafa mihitsy, amin'izao zao ny an'ny tanora dia le asiana sorisoritra ireny ny entim-bolo fantatro, dia ny an'ny vehivavy zao dia hoe misy ny chignon lava volo, misy ny coupe boule, misy ny coupe carré, arakaraka zany ny sexe mitondra anazy. Coupe carré dia sola loha. Escalier, kopina soldat. Ohatry ny ahoana ilay kopina soldat zay? Fo kely dia eto fotsiny misy volo. Sola zany dia eto fotsiny misy kely. Dia ny es- ny escalier eto fo fo kely dia lavalava kely dia lavalava be eto. Soaky zao dia Tectonique. Coupe dégradé, coupe stone, coupe coupe boule, coupe V. Le coupe stone le fo lava ny aty aloha dia le fo ny aty aoriana. Ny tombolo fantatro dia pyramide, ino moa izany, coupe carré, coupe boule, izay izany ny tombolo fantatro. Ohatry ny ahoana izay pyramide izay? Le ohatran'ny hitanao pyramide any Egypte le pyramide e, le ohatran'ny somary maranidranitra iny ny lohany le izy. Hay zay vao tadidiko le anaovan'le mamanay an'le miakatra ohatran'izao kay, kopy sosoka. Misy karazany maro ny hetim-bolo a, indrindra fa amin'ity taona 2018 izany dia misy izany ireo antsoina hoe lamaody a, izay iarahantsika tsara ihany moa izany a, hita eny, eo izao ny antsoina hoe dégradé américain, ny frange désordonnée, ny plaqué gominé ary ny chignon. Izay karazana coupe-ndehilahy izany raha ny voalaza hatreto. Misy ihany koa ho an'ny vehivavy ny ondulation wavy, ny tresse africaine, ny court rock, ny chignon de danseuse. Izany rehetra izany izao anisan'ny lamaody avokoa tamin'ity taona 2018 ity ho antsika izay hanapa-bolo amin'ny faha 11 ny volana aogositra. Raha tiana haniry ny volo zany. Raha tiana. Dia izy koa nalaza tato ato zao ny coupe du monde a! Le hitanao ny ohatran'i Neymar zany zao le coupe lasopy, tonga dia maka lasopy dia atao eto ambony loha ohatran'izao, dia ny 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 an'i Pogba ndray hoe alefaso le kajajaka mpihinam-bolo le mankany, dia misy ny ny coupe coupe mania. Efa miresaka baolina ihany ianao fa manodidina an'izay indrindra ny insolite antsika ho any an-drano. Tsara le stylo an! Tsara ny paoziny an! Ary misy karazany maro. Lexy, vao mandray ianao dia tia. Kianja filalaovam-baolina eny ambony rano no hoentina aminao ao anatin'ny Insolite ho an'ny anio. Ao Thaïlande no misy izany. Miavaka satria mitsingevana io kianja io. Raha toa ka efa misy ireo trano mitsingevana eny an-dranomasina, ao Pays-Bas ohatra, ho an'ny eto Thaïlande kosa dia kianja filalaovam-baolina no misy, ny jono, Ny fivavahana ary ny baolina no antom-piveloman'ny olona. Manintona mpizahatany ny tanàna ary heverina hampiroborobo izany ny fisian'izao fotodrafitrasa vaovao izao. Niainga avy amin'ny radeau na baka vita amin'ny hazo no nanaovana ity kianja filalaovam-baolina mitsingevana ity. Mponina tao an-toerana ihany no nanan-kevitra tamin'izany. Teny amorom-pasika hatrany izahay no nilalao, avy eo namorona izao izahay. Lazain'ireo olona sasany fa adala aho tamin'ny nanao izany saingy rehefa nohatsaraina ilay izy dia gaga avy eo ny olona. Miisa telo eo ho eo amin'izao fotoana izao ireo kianja filalaovam-baolina izay mitsingevana hita ato Thaïlande. Tsy misy atahorana ny hiletehan'izany na ny hitongilanany. Iny moa zany de tsy azo hoe raha misy atsasany rano eo Mety any lasa ambany tanàna ve? tonga de sady le mpijery zany ahoana aloha fa zany hoe sarotra be le izy. Le mpijery mety any anaty rano ndray zany no mitsingevana. Eny an'izay tany eny iny ny atao fa vao lasa any ny baolina tonga de maimbo be mihitsy tsisy manao tety intsony le izy iny efa tsara levitra. Ampahafantarina antsika kely ny mahakasika an'i Thaïlande satria fotoana izao Thaïlande, iny firenena iray iny, Thaïlande izany dia firenena iray any amin'ny faritra Azia Atsimo Andrefana no misy azy, izy dia manana ny rafitra monarchie constitutionnelle, izany hoe mbola entin'ny mpanjaka, ny mpanjaka dia Rama X na Rama fahafolo, Rama X na Rama fahafolo, ny praiminisitra any aminy dia Prayut Chan Ocha. Ny fomba fiteny ahy mazava ho azy dia Thai, THAI. Dia aleo tononiko tsara mihitsy hoe ny anahirana. Ary ny renivohitrany dia i Bangkok. Izy rahateo no tena firenena, tanàna lehibe indrindra any Thaïlande i Bangkok. Efa tany angaha Cyril? Za ve? Mbô nofinofiko rangaha zany. Nofinofiko raha zany tonga any tonga tena tena tsy haiko e, tsy haiko, tena tonga dia mody. Tsy mba manandrana manao baolina kely amin'ilay kianja tany. Le amin'ilay teo? Fa Bangkok ohatran'ny karazana le coupe any nge zany misy ny banky tokana de misy banky saritaka de misy zany Bangkok ny an'zareo mantsy le vola ny azona mifoha maraina nandeha hatory tonga de ahotsaka rotsaka de efa eo tsy mila amboarina mihitsy fa le anaran'le firenena kosa aloha tena nanahirana ho aiza lah any Any Thaïlande, hafa be a! Sakafon-dry zareo aza tena ok ihany. Misy koa ny fomba fiadin-dry zareo antsoina hoe Muay Thai, izay fomba fiady Muay Thai. Dia maka bana Fomba tonga dia fiady Muay, ahoana? mitovy amin'ireny Ahoana ny fanaovana azy? hoe Atsipy? aa tena ady totohondry mihitsy. Hay ve? Tsy dia misy Dia tsisy tonga fiarovana fa tonga dia feo mifamely. miaraka amin'ny danse tonga dia Muay Thai. Tena mampatahotra be kosa. Eny ilay izy koa ilay tenin'ny olona samy samy hafa aloha tena. Aleo tsy atao vazivazy fa manahirana raha mba fantatry ry zareo mantsy. Afaka miresaka kely indray tsika satria efa akaiky ho tapitra ny fandaharana. Ie, le izy moa zany zao hitanao hoe hoe eny e, le izy ataontsika fohifohy fa aleo ty amin'ny manaraka e. Za mantsy namorona hira zany. Raha vao ohatra zany le olona hirotsaka filoham-pirenena zany ka ny lalana tsy mifamoivozana zany no tiany amboarina de za fa tonga de manana hira amin'i Ingabe zany e. Ingabe le tonga teto iny izy. Indrindra jejo jejo sauveur, zava-minja vitesse misy HVM devant eo. Nisy mpandeha niala nitsoaka ny vala, Morora ry ingahy sauveur ô! Ah, tena mety an, iry Renault Sud, iry Rakotovao, iry ingahy Joba, iry ingahy Rajao, izao, izao, mety tsara koa zany e! Mety tsara. Ee, dia misy ny antsasany zay moa zany, ohatra avy any Atsinanana le olona dia le an-tampon-tanety malalaka zay no ataoko e, dia misy ny, misy zao le rangahy iray may vava be avy any Fianarantsoa ty, Raha izy mirotsaka ka zany asainy manao izy tonga amboary tsara amboary tsara amboary tsara amboary tsara ry pety fanjavariana am kanety hihi ny palitao an'i pety de miova vetivety de tsy haiko de mety tsy tiany zany e fa misahobaka be mantsy le izy misy grevy misy anona otran'zao de de zay ty ty zao je ty zay feno rivodoana aleo refa manaraka iny fa zao mba anontaniako anao ry Andry Lalao za manana namana rangahy fa lehibe izy taloha izy tamin'ny taloha nanao politika izy izy arema tamin'izany tamin'ny andron'i Didier Ratsiraka tamin'izany izy katolika Hiringiriny mihitsy. Taty aoriana nifanena taminy aho dia hitako izy izany tamin'ny fotoana andrasantsika penjy. Vadiko io io vadiko io UNDD io izy izany. Ary tamin'io izy dia niangona tany amin'ny protestanta izay. Fa maninona eo? Vehivavy aza manaraka lehilahy any amin'ny finoana raha misy hypnosis io, misy ato. Taty aoriana izy tamin'ny fotoana an-dRakotonoa, tim izy. Vadiko zany le palitao zany vadiko intelo a! Fa teo izy de lasa mpiangona tao amin'ny FPVM, gaga misy izy olo mody mampaniry volombava kely nanaovany. Miova endrika mihitsy zany. Ie de teniko anao de taty aoriana normal be, vao nifanena tamiko izy zany ary tamin'ny dimy taona ato izy hoe tgv zany ianao zao an! Dia tamin'ny nisy tgv ohatra tsy niangona mihitsy loha zany misy loha sahirana amin-javatra hafa tsy misy idiran'ny hoe ahoana. Dia izao hoy izy, teo hoy izy tamin'ity fitondrana ity HVM dia Taiza izy niangona? tamin'ny apokalypsy. Hay. Normal. Fa zany io zany le rangahy io zany a, tsy Rajaozibe a zany a, satria sao dia eritreretinao. Dia vao teo izy niala. Niala izy a, tamin'ilay antoko. Dia anontaniako anao zao voavalinao dia amin'ny manaraka omeko ny valiny. Ho antsika rehetra izay mahafantatra, tonga dia soraty mankaty tonga dia mahazo cadeau be ity fiovy ety ambony ity. Inona ary ny finoana? Zao. Zay a! Aleo apetsakitsika ataontsika kilalao pronostic alisy. Zay a! Dia mametraka ny manjam-piainana. Fa mba nitondra zavatra hafahafa tamin'ity androany ity a! Za taitra fotsiny hoa. Mandra-pianary tompokolahy sy tompokovavy. Tapitra. Telma, safidiko numéro un malagasy, nanolotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT. Paperline, le choix de votre succès. Hevena, spaghetti vita amin'ny totom-barimbazaha natoraly, nofantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Hevena eto am-pijerena Le JT.